maimaimpona ny fizaham-pahasalamana sy ny fanafody itsaboana ireo olona misy ny soritsaretina covid-19 tonga eny amin'ireo CSB2 raha misy kosa nefa ny ilaina ireo fanafody itsaboana ny aretina hafa dia andoavam-boly zany. Ahitana ny coronavirus avokoa ny firenena 450 aty Afrika. I Afrika Atsimo no mitana ny laharana voalohany ary niverina ny hiboka indray rehefa nisokatra. Tahaka izany koa ireo firenena magrebiana tahaka ny Algérie sy Maroc raha mbola mitazona ny fihiboana kosa i Kenya izay indray no zanam-panadihadiana hoentin'ny televiziona malagasy amin'ity androany ity. Averin'ireo mponina amin'ny laony ny lalan'ny renirano no varahana mba hahafahan'ireo tanimbary eo amin'ny lemaka an-tanety be Andohany Dasy misitraka ny rano ahafahana mampitombo ny vokabary. Vaovao entin'ny Miray Andrianjafy amin'ity hariva ity. Miarabatongolasy tomboko fahafeno efa-bolana androany no nidiran'ilay fahavalo tsy hita maso teto Madagasikara. Tao anatin'izay efa-bolana izay dia tafiakatra 7 arivo mahery 727 arivo ireo voapirofo voamarina fa mitondra izay tsy mikaretina izay eto Madagasikara ary tafiakatra hatrany amin'ny 750 ireo namoiainy. Fantatra moa androany fa nisy olona 4 indray no lavony ity aretina coronavirus ity. Ny telo avy eto Antananarivo, ny iray avy any Antsiranana. Nisy olona 200 koa fantatra fa voapirofo fa mitondra izay tsy mikaretina coronavirus izay. Andeha ary orantsika ny andinindininy hoentin'ny mpitondra tenin'ny CCO. Misy ny lavon'ny valanaretina covid-19 anakefatra indray hozaraina amintsika. Mariana moa fa nirota amin'izy ireto efa azo maleriva fa taoriana kely n'ilay fotoana nylazaina ny vaovao zany tena tambatra androany efatra zany izy ireo, ny ray avy any Antsiranana ary ny anankitelo avy eto Analamanga. Arak'izany dia 750 no fitamaran'ireo olona izay efa lavony ity valanaretina covid-19 ity teto Madagasikara. Ny isan'ireo sitrana somatsara kosa dia misa 750 amin'zato ary 200 no isan'ireo olona vaovao indray notiliana ka nahitana ny voatily ka nahitana ny tsy mikaretina coronavirus. Ny isan'ny forme grave dia ny ampy anankidimy ny 20 maly. Dia araka ny hitantsika moa zany no antsika izay mijery fahitalavitra fa ho antsika izay mihaino onjam-peo kosa moa dia ho vakiana fa 727 arivo ny fitamaran'ireo olona izay voatily nitondra ny tsy mikaretina coronavirus teto Madagasikara nanomboka ny 20 martsa ka hatramin'ny omaly fa 20 ny volana Jolay 2024. Nisan'ireo olona izay mbola atao hoe cas actif 2703 arivo ka ny 750 amin'izy ireo dia manao ny le ataontsika hoe forme grave. Ny sitrana somatsara kosa dia 703 arivo. Faritra izavy eto Madagasikara no misy ireo olona 200 vaovao voatily ireo. Analamanga ny 320 amin'zato. Faritra Itasy ny anankiroa no marimarina kokoa Miarinarivo. Faritra Diana any Anosy Elville ny anankiray, Atsimo Andrefa na anankiray, Atsinanana anankenina, Analanjorofo 220 ka Mitsinjara ho Ray Sainte Marie, 4 Fenirivesta, 5 Soneranivongo ary Ray Tany Vavatenina. Alaotra Mangoro anankidimy tany Ambatondrazaka avokoa ary Boeny misy 220 ao Majanga avokoa. Ireo zany ny fizarazarandreo olona 200 izay nahitana tsy mikaretina coronavirus ity tamin'ireo test PCR sy gène expert vita zany. Araka ny efa fantatra moa dia afaka mandray ireo olona manana soritsaretina coronavirus ireo trano fitsaboana faharoa fototra na ireo CSB2 miisa 720 izy ireo raha ho an'ny faritra Analamanga ary 20 kosa ho an'ny Antananarivo renivohitra. Andeha ary mampahafantarana Priska tontolo andrasana antsika izavy ireo CSB2 ireo.
20 ireo tompa-salamana fototra faharoa ny CSB2 eto Antananarivo sy ny manodidina afaka mandray ireo marary misy ny sorotraretina COVID-19 ho any Antananarivo renivohitra ireto avy ireo CSB2 20 afaka mandray ireo marary CSB2 any Isotry Central, CSB2 Isotry Annexe, Karma Antomadink, CSB2 CSS Tsarlalana, CSB2 CSMI Tsarlalana, CSB2 Amboipou, CSB2 Karma Antsamamy, CSB2 Ampasanmalo, CSB2 Andoalo, CSB2 Amboitsou, CSB2 Antanmena, CSB2 Mahamasina, CSB2 Anospatrana, CSB2 Ambonilou, CSB2 Analamahintsy, CSB2 Karma Andraisoro, CSB2 Ambomanarina, CSB2 Amboidro, ho any Antananarivo Atsimdrano, CSB2 Andorany Fotsy, CSB2 Tanjombato, CSB2 Fenorivo ary CSB2 Itaosy Cité, ho any Antananarivo Avaradrano misy 5 izy ireo, CSB2 Anambomangakely, CSB2 Ambomanambola, CSB2 Alasory, CSB2 Akadikililafy ary CSB2 Sabotsinamehana. Araka ny fanambarateo moa zany dia misy 20 ireo CSB2 afaka mandray ireo olona marary ny coronavirus raha eto Antananarivo renivohitra. Anisan'ireny CSB2 reny ny teny Andraisoro boriboritany vady izay nanaovan'ny mpanao gazety ny televiziona malagasy fanadihadina. Fantatra tamin'izany ary fa ny ankamaroany ireo olona tonga manantona ity CSB2 ity ary nanaovana fisahana no mitondra izay sorotra retina coronavirus izay. Mitondra ny fanadihadina Maritra Ramarakotsy sy Ritra Rakotsy. Ireo olona maneho sorotra retina tsy misy fahasarotana izay no raisiny ety amin'ny tompa-salamana fototra faharoa na ny CSB2. Tsy olona rehetra zany aiahina hoe misy sorotra retina na mahatsapa-tena hoe hafahafa na mety maharaka ny sorotra retina manaraka an'le fizahana ataon'ny mpitsabo zany ka hita mpitsabo hoe mety ho izy ty dia avy hatrany dia metsika an'le fanafody mariany etona fa ireo olona aiahina hoe misy sorotra retina ireo dia le olona misy sorotra retina tsotra zany tsy misy fahasarotana tsy misy zavatra hafa fangaro aminy zany dia izay dia efa misy ny fanafody sahaza zay ny ireo tompa-salamana fototra. No amafisiny ireo mpitsabo ihany koa fa maimaimpoana ny fandraisana tanana ny fitsaboana ny COVID-19 raha misy aretina hafa ireo marary dia mividy ny fanafody sahaza amin'izay. Fanomezana fanafody afandraiky amin'izay raha ny sorotra retina ataontsika COVID-19 dia maimaimpoana le fanafody ao. Mariany etona le araka ny dokotera io misy fanafody izay natokana ho an'ny sorotra retina COVID-19 fa zany tsy manakana mihitsy akory. Misy olona mety tonga ao izy ahitana sorotra retina COVID-19 fa misy koa izy aretina hafa ireny fanafody ireny kosa tompoko dia vidiana amin'ny fomba ataontsika mahazatra zany fa tsy hoe raha misy COVID-19 ianao ka misy aretina hafa ihany koa dia tsy vidiana daoly manaraka an'izay fa ny COVID-19 irery ihany maimaipoana fa ny zavatra rehetra ankoatran'izay zany raha misy fanampiny arakaraka ny fahitany dokotera ao dia manaraka ny lamina isan'andro le mandeha ny farmasia na ao amin'ny farmasia ny tompo-pahasalamana na farmasia ivelany zany ohatran'le fatao isan'andro andavanandro dia reny tompoko dia vidiana. Afatrafatra ireo mpitsabo an-trano moa ny tokony hitandremany tsirairay indrindra fa ny fanajana ireo fepetra rehetra misoroka ity valana retina COVID-19 ity. Araka ny fanarahantsika teo zany dia maimaimpoana ny fandraisana ny fitsaboana ny fanafody ho an'ireo olona fantatra fa marary ny coronavirus izay akoatra ireo aretina hafa dia andoavana vola ny resaka vidim-panafody fa andehary rahantsika ilay fanadihadina natao tetsy amin'ny CSB2 tetsy Andraisoro ao anatin'ny boriboritany vadiny. Talata 14 Jolay fotoana nahazoana fanafody hitsaboana ny marary dia ny tombony olona mamonjy ny CSB2 ato Andraisoro. Mahery ny 30 isan'andro ny olona zahana fahasalamana ka ny atsasa manila amin'ireo dia ahitana tranga mampiaya amin'ny COVID-19 avokoa. Samiakatra be zany ny consultation anay mandray foana zay izy tonga eo dia arakaraka ny tan'le olona no ahafahanay manome an'le fanafody. Vitamine C dia paracetamol tena EB6 dia CVO koa zany zay tonga dia fa mizara fa efa zay no tonga atao aminay dia zay zany no ampiasainay. Raha ohatra zany ka misy olona folo dia mety eo amin'ny 9 eo na 10 eo zany fa mampiaya. Mora kokoa ny mitsabo ny aretina raha vao miandoha dia efa mahazo fitsaboana araka ny fanazavana.
Arakaraky ny atongavana miloha ty amin'ny dokotera zay kaiky atsika indrindra mamora ny fitsaboana sy manafagnana ny fanasitranana. Raha vao olona vao gripa amin'ny kokoa ka serisery dia vao mamindra foana izy zay a mijanona ao an-trano zay afaka mijanona ao an-trano fa tsy maintsy mivoaka dia asa dimy mametaka ny arivava zany na ny masika na ny kasipositsika takonana daholo ny orona sy mivava fa tsy arosoka le izy tsy kasikasihana mihitsy tana orona sy vava sy maso satria mety tanatsika iny mety mikasika zavatra zay efa misy an'le retina dia zay tsy kasikasihana ny mihitsy eo zany eo amin'ny lavaka telo eo miditra ny retina lavaka orona sy mivava. Iantsona ambulance avy hatrany ireo izay efa sepotra na manana fahasarotana amin'ny taovam-pisefona tonga manatona ny CSP na ny toeram-pitsaboana tsy miankina alefany amin'ny village foara Andotam-penaka izy ireny. Ireo firenena efatra amin'ny 10 aty Afrika moa dia ahitana izay valanaretina coronavirus izay avokoa. Anisan'ny ahitana tranga betsaka amin'izay olona mitondra ny tsimok'aretina izay ny ao Afrika Atsimo. Manoloana ny fitombon'ny tranga vaovao taoriana ny fanalefahana ny fiomboana avy amin'ireo firenena afrikana maro ary dia maro ihany koa no namerina izay fiomboana izay. Arahary ny fanadihadiana mikasika izay miaraka amin'ny Ntia Mavavy. Roa volana tao aorian'ny nipoirany valanaretina coronavirus tao Chine no tonga teto amin'ny kontinanta afrikana ny tsimok'aretina. Ny 14 febroary no namoaka fanambarana ny fitondram-panjakana Egyptianina fa misy ny tiratany vahiny mitondra ny tsimok'aretina ao atoerana. Mialohan'izay anefa no efa niezaka nandray ireo fepetra amin'ny fanakatonana ny sistany sy ny fampiatoana ireo sidina ifandraisana amin'ny firenena hafa efa misy trangana COVID-19. Ny ankamaroany ireo firenena afrikanina tsy nahasakana ny fiparitany coronavirus anefa izany. Arakehitriny dia ahitana trangana coronavirus avokoa ireo firenena 450 eto Afrika. I Afrika Atsimo no misy ny trangabe indrindra eto amin'ny kontinanta afrikanina. Izy ihany koa no firenena fahadimy ahitana trangabe indrindra maneran-tany. Marary iray tamin'ny fahadimy amin'ny volana Marsa no niatombohan'ny tany Afrika Atsimo izay tsy mitsaha mitombo ankehitriny ka mahatratra maheriny 5 alina sy 3 hetsy ireo mitondra ny tsimok'aretina ary ny 7,704 amin'ireo no namony ainy. Raha iverenantsika ny mikasika ireo fepetra no raisiny ity firenena ity. I Afrika Atsimo no firenena voalohany aty amin'ny tapany atsimona Afrika napiatra ny confinement national ny 17 ny volana Marsa ka miaramila 3 no naparitaka ho fampanajana ny fihiboana izay isan'ny farany enitra manerana izao tontolo izao. Tsy nisy nazo mivoaka ny trano ny mponina ankoatran'ireo miasa amin'ny sehatra vitsivitsy iankina ny fiainan'ny vahoaka. Nahita boka ireo fepetra noraisy ny fitondram-panjakana any toerana. Nyena tsy araka ny vinavina tany ambolohany ny isan'ireo tranga vaovao ary ny tapany volana Aprily taorian'ny fihiboana tanteraka naharitra 3 herinandro dia nanapa-kevitra ny anampy 2 herinandro ireo tompon'andraikitra. Nanomboka teo no tsy nanaraka ireo fepetra intsony ny mponina ka nampitangana tampoka ny isan'ireo marary sy ny maty. Ny voalohany volana May kosa no nalefahany ireo fepetra rehefa nandalo fihiboana tanteraka nandritra ny 5 andro ireo afrikanina tatsimo izay no marian'ny filosy Ramaphosa fa ny déconfinement dia tsy maintsy atao anatin'ny fanarahana ireo fepetra ara-pahasalamana. Tamin'io fotoana io dia anapitrisany ireo olona miverina ny asa. Itsakilan'izay ny 14 May dia niakatra tsikelikely indray ny isan'ireo marary vaovao izay nahatratra 7,704 alina ary 9,700 no namony ainy tamin'izany. 2 volana taorian'izay izany hoe tamin'ity herinandro ity dia nitombo 700 ny isan'ireo marary ary tao anatin'ny 2 volana izay ihany dia nitombo 704 ny isan'ireo maty ny coronavirus any Afrika Atsimo. Manoloan'ireo tranga ireo dia nanapa-kevitra ny ameriny ireo fepetra indray ny fitondram-panjakana any Afrika Atsimo izay raha vinavinay manam-pahaizana dia any amin'ny volana septambra no ahatratra ny piky na ny faratampon'ny isan'ireo olona mety ho voan'ny tsimok'aretina izy ireo.
izay ny any Afrika Atsimo fa ny any Maghreb ihany koa dia namerina fiboana tanteraka ary misy aza ny firenena izay nanamafy kokoa izany. Anisan'izany i Algérie izay nampitsahatra ny confinement na préfecture 9 amin'ireo 7 any toerana ny 14 jona lasa teo. Saingy manoloana fitombon'ireo olona voatily fa mitondra ny tsemokaretina taorian'izay fanapa-kevitra izay dia tsy maintsy naverina ny fiboana tanteraka ho an'ny ankamaroan'ireo préfecture ireo. Mahatratra 7,7 sy 4 alina ny isan'ireo marary any toerana ary ny 20 amin'izay no maty ny coronavirus. I Maroka kosa dia niazakazaka tamin'ny déconfinement ny volana jona lasa teo. Efa nisokatra avokoa ireo toerana rehetra any toerana ary efa nahazovana ihany koa ny fizahantany anatiny. Iray volana teo aoriana kosa nefa dia tsy maintsy naverina fiboana tanteraka noho ny fipoiran'ny aretina amin'ny toerana maromaro. Isan'izany ny tanàna Tanger izay nampiatoana tanteraka ny toeram-pivarotana rehetra sy ny fitateram-bahoaka ary namafisina ny fiambenana ny olona tsy hivoaka ny trano raha tsy misy antony lehibe. L'information a surpris tout le monde hier soir à 22h. Tanger est reconfiné. Alors on a d'abord appris qu'il ne s'agirait que de quelques quartiers, puis nous avons appris ce matin que toute la ville serait en quarantaine. Misy ihany koa ireo firenena izay mitazona hatrany ny fiboana hatramin'izao. Isan'izany i Kenya izay nanambara fa taona fotsiny amin'ity taona ity ho an'ny fampianarana ka amin'ny janoary taona 2024 indray vao mety hiverina ny fampianarana. Namafisin'ny filoha Uhuru Kenyatta tamin'ny 9 Jolay lasa teo fa mety amin'ny voalohan'ny volana Aogositra ho avy izao vao hiroso tsikelikely amin'ny déconfinement i Kenya, indrindra ho an'ireo faritra voalaza fa fohy be ny aretina toy ny any Nairobi sy Mombasa. Mitoetrany moa izay dia amin'ny fahavalo tsy hita maso izay raha eto Madagasikara. Fantatra moa izany raha nambara teto Omaly dia distrika Misa Sivy no nandefasany fitondram-panjakana fanampina fitaovana fiarovana sy fitsaboana amin'ity coronavirus ity. Ny ankamaroany ireo distrika ireo dia efa nahazo izay fanampiana izany. Anisan'izany ny ao amin'ny faritry Menabe, ny faritra Atsimo Andrefana, ny faritry Zava ary ny ao amin'ny distrika Beala. Ratsika miaraka ny mikasika izay. Fitaovana ho an'ny hôpitaly sy ny mpiasan'ny fahasalamana entina hiatrika ny asa amin'izao ady tao amin'ny aretina coronavirus izao. Cache-bouche, tambavy CVO ary fitaovana ho an'ny marary ny coronavirus. Ireo no fanomezana avy amin'ny fitondram-panjakana izay tarihin'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina ho an'ny faritra Menabe. Tsy manalino ny filoha Andry Rajoelina. Ty moa état d'urgence sanitaire zay fa indreto ny fitaovana nalefana eto. Indreto ny fanafody, ny CVO, ny cache-bouche, ny couche, ny fiarovana maro samihafa, indrindrindrindra reo fanafody tadiavina ilaina amin'ilay protocole na fitsaboana andraisana an'ireo marary ireo sy fitaovana maro ho an'ny hôpitaly ihany koa ahafahany morondava miatrika an'izay valanaretina zay fahavalo tsy hita maso zay ko dia mankahery indrindrindrindra. Antsika zay no hafatry ny filoha mankahery fa tsy maintsy ho resitsika ity fahavalo tsy hita maso ity. Fa dia tena ny hainy tokoa ny feon'ny vahoaka ny président ka dia makasitraka makatelina ary mitrotro ambavako atsika rehetra ary mirary ny sohatrany. Niaradia tamin'ny andriamatoa ministra sy ny tanora sy ny fanatanjahantena taty an-toerana nanolotra izao fanomezana izao ny taleny serasera avy eo anivon'ny présidence ary ny solitena ny ministra ny fahasalamam-bahoaka. Tonga toliarany ropilanina mitondra fanafody isan-karazany sy ny CV ho fitsaboana ny vahoaka amin'ny faritra Atsimo Andrefana amin'izao fiparitahana valanaretina coronavirus izao. Mariny etoana fa eo amin'ny olona 500 mahery no hazo fitsaboana amin'ny reto fanafody sy vitamina ireto izay mandritra ny 20 andro. Tonga teto Ambanjareny vohitra ny fiara lehibe izay nitondra fanampina fitaovana avy amin'ny fitondram-panjakana malagasy omena vahoaka maimaimpoana bojo isan-tokantrano isaky ny fokotany amin'ny commune na 420 amin'ny distrikana Ambanja toy ny masika 140, CVO 20 amby 100 gony, savony 90 amby 100 boritra, pulvérisateur 430, saosy robinet 90 ary astéas enina bidon
fitaovana hentina iadina amin'ny covid-19 nanolotra izany taty an-toerana ny vice-ministre chargé de la nouvelle ville et de l'habitat Isas Angelo. Eto moa dia mankasitraka ny tegnako satria efa latsaka agnatin'ny atiriana ny vahoaka ny fambrana. Tonga eto Belanana ireo kit de prélèvement na fitaovana fakana singa miampy extracteur d'oxygène ary ireo fitaovana hoentindreo mpiasan'ny fahasalamana miatrika ny coronavirus na ny EPI. Ny extracteur d'oxygène, ny EPI isan-karazany, ny kit de prélèvement. Izany hoe aminay daholo ny fitaovana todika amintsika voakany Belanana. Vorona izay mpiasan'ny fahasalamana. Na dia izany azy rehefa dia no amin'ny fisinakatrany ny fampiarana ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra mba tsy hidira ny coronavirus ato amin'ny distrikany Belanana. Mazava ho azy ireo fepetra rehetra zany ara-pahasalamana izay efa napetraka ny manjakany dia tsy maintsy ampiarina ary atevenina mafimafy koa. Ka dia efa intanina antsika voaka amin'ny Belanana zany mba hanaraka ny tsakany sy andavina hatreto izay fepetra tsy maintsy atao mba etrena anti-coronavirus. Mijanona tanteraka aloha hatreto mandritra ny fitoandro ny fifamoivoizana miditra sy mivoaka ny distrikany Belanana. Fitaovana samihafa iarovana ny mpitsabo tsy hifindran'ny coronavirus mandritra ny fanatanterahina ny asany ireto ny gadona teto amin'ny seranam-piaramanidina Ambodisatrana Sambava ireto. Ao ny CVO, ao koa ny fitaovana mivantana amin'ny mpiasan'ny fahasalamana, ny masque, ny protection individuelle mba iarovana ihany koa zegny ny mpiasan'ny fahasalamana atao amin'ny faritra Sava. Ankoatr'izay moa zegny dia misy koa ireo fitaovana ho ampiasaigna amin'ny vantana amin'ny marary. Misy hatrany ny fionana eo anivon'ny seseo covid-19 Sava isan-kerinandro dikevitra sy hanomezam-baovao ny mponina ary handrafetana ny paikady vaovao. Efa nandray fepetra maromaro ny CRCO ato amin'ny faritra Sava. Isan'izay ny famodiana ny frontière zany hoe tena rana maso akaiky ary atao mihitsy ary izay tsy hidiran'olona intsony aty amin'ny faritra Sava ola avy amin'ny faritra hafa zany. Raha tsy hoe olona manana fahazahoan-dalana no ny antony mazava tsara atevenina mihitsy zany le barazy sanitaire zay miditra avy avy satria ao ny varavarana miditra ato amin'ny faritra Sava. Anisan'ny fipetrandrosina ihany koa ny fampitonan'ny fianarana sy ny fivorim-piangonana ny etsikara-panatanjahantena rehetra ho an'ireo tsena isan-kerinandro na andrenivohitra na ambanivohitra dia nofaranana amin'ny 12 atoandro. Ny mahakasika ny tsenany lavanila maitso indray dia nametrahana fomba fiasa vaovao ho fiarovana ara-pahasalamana. Efa nahazo fitaovam-pitiliana ihany koa ny faritra Sava ary nankasitraka ny fitondram-panjakana Maheva indrindra ny fahatongavan'ireto fitaovana fanampin'ireto ny gouvernoura ny faritra Sava. Fa akoatra ny coronavirus dia mirongatra ihany koa ny aretina tazomoka raha ho an'ny distrika ny Toliary faharoa iny. Anisan'ny lasipatra ao anatin'izany ireo vehivavy bevoka ary dia nisy moa ny fanentanana ireo renjaza akoatra ireo fepetra hafa hisoroana ireto aretina ireto. Mitondra ny vaovao televiziona malagasy Toliary. Ho fanamafisana ireo paikady entina hiadiana amin'ny fianaky ny valanaretina coronavirus sy ny tazomoka nidina ifotony nanondraka ranom-panafody ireo biro-panjakana rehetra sy ny fampitafa tamin'ireo lehibe ny fotany olobe an-tanà ireo renjaza ary ireo mpitsabo nentim-paharazana ny selula opérationnel eo anivon'ny distrika ny Toliary faharoa sy ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana ary ny tetikasa tip-top ka ny komina Mitsinjo Betanimena sy Betsinjaka noho ny santarana izany. Hanentana ny olona hanatona hôpitaly rehefa misy tranga mampiahiahy fanarana ny fepetra rehetrarehetra to mangataka ny fiaraha-miasa matotra ny firaisankina ny fiaraha-mientana izay rehetrarehetra mba handresena ny covid-19 atao amin'ny distrika Toliary faharoa. Ny commune ina amby roapolo dia ho ezahinay ho tetezina tsirairay avy sady hanentana izara zay arotava sy hamendraka fanafody ny biro-panjakana rehetrarehetra atao anatin'ny distrika ny Toliary faharoa izay efa nanomboka tamin'ny herinandro marinina etoana fa sesibe 12 atao anatin'ny distrika ny Toliary faharoa amin'ny ilany avaratsy iny dia efa vita ny
ekipa mpamendraka fanafody atao anatin'ny fahasalamana distrika Toliara-Baroaka. Mirongatra ny tazomoka amin'izao vanim-potoana izao ka no amafisina ny fanentanana ireo renibevoka sy ny fiara-miasa amin'ireo renin-jaza. Io renin-jaza ireo zany rehefa misy bevoka mitsapa any aminy dia handefa ireo vehivavy bevoka hamonjy tompo-pahasalamana hisafo sy mba hahazo ny tolotra izay tandrify azy eny anivony tompo-pahasalamana. Ary koa ao anatin'izany manentana ampiala bevoka mba hatory ao anatin'ilay misy odi-moka maharitra mba hiarovana azy amin'izany tazomoka izany. Fa hosamborona giazina ny entany ary tsy avela hivarotra intsony ireo mpivarotra izay miny mampiakatra ny vidiny entany ao anatin'izao amena ara-pahasalamana izao. Izay no nambalany lehiben'ny distrika ao Borsiny ao Port Berger izay nanao fanentanana ihany koa ireo mponina ny toerana mba hiaro tena amin'ity coronavirus ity. Tondra ny vaovao Ibrahim Omar, televiziona malagasy Port Berger. Amizao adetrehana amin'ny tsiparitany tsy mikaretana coronavirus izao dia misy hatrany marararoatra mampiakatra vidin-javatra ilaina amin'ny fiainana andavanandro eto amin'ny distrikany Borziny. Manoloana zany dia tsy mitazam-potsy ny fitoram-panjakana. Ireo olona izay tratra amin'izany dia hiarany sazy ho samborina ireo olona izay mampiakatra ny vidin'entana rehetrarehetra. Tsy avela hivarotra intsony izy eto amin'ny distrikany Port Berger ary ny entana ny rehetrarehetra dia ho giazana. Ety an-daniny mbola misy minia tsy manaraka ny fepetra mikasika ny amehana ara-pahasalamana aty an-toerana koa nandraisana fepetra vetrany zany. Ny chef fokotany rehetra dia aoka samby handavosofigny amin'ny vahoakana azy kiraikiraiky agny so de misy fambara tsy de matetiky fiseho amin'ny vatany dia mba hagnatony ny toby pahasalamagna havy atrany. Areto ao dia mbola mampirisiky ny mpitandro filaminana rehetra, ny olom-pirenena rehetra niza zay mahatsapategna samby hanaitry samby hanohontohony zay ologno heverigny fa tsy mahatsapa ny loza efa tonga eto amintsika eto ka mbola magnanao tsirambiny ny fepetra fiarovagna amin'ity corona ty. Fa akoatra ny fanampinina ataon'ny ministera amponina ireo sehatra maro dia anampy ireo akany miahy ireny zazaka ambody ireny ihany koa ity ministera ity akany izay misedra fahaseranana tokoa amin'izao fotoana izao. Izany moa dia fiara-miasa ministera amin'ireo fikambanana tsy miankina ary anisany sitraka izany ny akany mère des enfants etsy Betongolo. Mitondra ny vaovao Keita Revila eo amin'ny sariny Mamravoavsan. Anisan'ireo mandala fahasahiranana amin'izao krizy ara-pahasalamana lalovan'ny firenena izao ireo fikambanana tsy miankina miahy ireo zaza sahirana sy kamboty eto amintsika. Izy ireo izay velona amin'ny fanampiana avy amin'ny fikambanana tsy miankina hafa indrindra fa ireo fikambanana avy any ivelany. Manampitrotraka ny fahasahiranan'izy ireo koa anefa ny fampiatona ny sidina amin'izao fotoana izao antony nitsinjovan'ny ministera amponina azy ireo. Izay no mahatonga ny ministeran'ny mponina izay tompona andraikitra voalohany ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampivarana ny vehivavy indrindra fa ny resaka mponina izay anatin'izay ny resaka adoption an'ireo zaza kely tsy manantsiny ireo dia miezaka manao antsoavo hatrany hatrany ho amin'ny olona tsara sitrapo mba hanome fanampiana ifanomezan-tanana amin'ireto centre izay hita fa tena anatin'ny fahasahiranana amin'izao famehana ara-pahasalamana noho ny afitsoko ny areti-mandoza Covid-19 izao. Ny arahantsika mahita io moa zany fa dia resaka zaza mihitsy izy ataony ursi, ronono, sakafo, menaka, zavatra manome otrikaina an'ilay zazakely dia amina hoe resaka fahasalamana zay dia fidiovana anatin'izay dia misy ihany koa ny savony sy vovon-tsavony tolorana an'ireo centre folo. Akoatra ny ankany mère des enfants dia mbola misy ireo ankany enina eto Analamanga no ahazo ny fanampiana tahaka izao ihany koa. Raha ny faritra hafa kosa dia ny faritra Antsinanana sy Vatovavy Fitovinany no ahazo ny anjarany tahaka izao.
fa iresaka lafomba vaoafa ny fambolena lavanilina indray isika atao anatin'ity vaovao manaraka ity. Ny atsara ny vokatra lavanilina raha tany amin'ny faritra atsimo atsinanan'ny Nosy hatramin'ny nisiny ny fiara-miasa n'ireo tantsaha tamin'ny tetikasa fambolena ara-teknika saingy mbola misy sedra olana ihany nefa izy ireo noho ny resaka alatra lavanilina fa eo ihany koa nefa ny resaka tsy fanarahan-dalàna. Fantatrio tao anatin'ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny tao-piotazana lavanilina tany an-toerana. Mitondra ny vaovao Juliana Valeria, televiziona malagasy farafangana. Tsara ny vokatra lavanilina aty amin'ny faritra Atsimo atsinanana raha manaraka ny finitra sy ny teknika mpambolena ny tantsaha. Mahatratratra ny amin'ny 20 taonina izany. Ankehitriny anefa dia 700 kilô ny vokatra lavanilina raha ny voarakitra ara-statistika. Betsaka ny olana mahatonga izany. Amiry taona izy dia sy ara-dalàna ekaltaona satria nampilefasa misy mpangalatra. Ankoatra ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera piay dia betsaka ihany koa ny toana ara-teknika ataon'ireo fandaharan'asa. Nanomboka tamin'ny ara-niasa tamin'ny Prada dia mahalakala izany mpangalatra. Hitazomana izay kalitao tsara izay sy ho fanaraha-maso ny vokatra miditra sy mivoaka ny faritra Atsimo atsinanana dia entro ny governoran'ny faritra amin'ny fandraisana fepetra. Mazava zany ny lalàna amin'izao fa ny alatra vanilina dia tafiditra anatin'ny crime. Ohatrany hoe mamono olona. Io zany mila fandraisa fepetra koa zany ny amin'ny contrôle sy ny barrage économique hitatanana an'ilay olona sy azo ataony hoe magnaraka ny hoe ohatran'izao zany ny carte planteur. Io zany hoe any planteur de vanille. Dia misy zany ny zavatra ato anatiny dia voasoratra ao daholo. Voilà. Nombre de pieds existants. Raha hoe firiny namboleny. Dia hita eo zany hoe firy kilô ny efa namidiny. Atony anarany hoe iza ny mpividy. Amafisina ny dina izay efa misy hamaizana ny mpangalatra sy ny mpanimba lavanilina. Izany dia hanatsarana ny vokatra ho amin'ny kalitao tsara indrindra. Fa akoatra ny lavanilina dia anisan'ny vokatra fanondrana eto Madagasikara ihany koa ny kafe. Manana faniriana, manana tanjona amin'izay anondrana kafe any ivelany izay moa ireo tantsahany amin'ny faritra Moromany iny. Ny olana ho an'ireto tantsaha ireto anefa dia noho ny resaka tsy fampiny fitaovana fa eo ihany koa ny zezika. Araraka ity fanatediana hoentiny Alain-Rodrigue Lakotomalala, televiziona malagasy fandrina ity. Mamokatra kafe arabika maro ny tantsaha eto amin'ity fokotanin'ny Vomarina commune Lakamisy Ambomahazo ity misedra olana amin'ny fampitaovana sy ny fomba famindranana izany vokatra kafe izany nefa ny mpamboly aty an-toerana. Tokony mba hampina ny zezika satria ny zezika ty aminay zezika avy amin'ny omby sy kosohy ihany dia mba titina ihany mba ho rehinasina zezika hafa ampifangaronay agnaminy. Nitondra vahaolana avy hatrany ho an'ireto tantsaha mpamboly kafe sy miaina anaty ala ireto ka nanolotra fampitaovana toy ny bidon sy ny fanondrahana miampy zezika rotonina ary masomboly kafe ny vovonana tafy miavo miaraka amin'ny mpiara-mombonantoka aminy afahan'izy ireo miaro ny ala ka tsy isin'ny doro-tanety ato amin'ny faritra Moromany. Sotra ny teny nay tafy miavo sy ny jefejepe zay tena atao hoe namasany vola ty amintsika. Le nitokisana tamin'ireo efa azontsika ireo tsika dia ho avy koa ny magnaraka. Tonga tokoa ireo fagnapiana ireo zay mpaka ty foty. Fa nieritreritra dia hoe hagnondrana kafe Moromany fa sy mpagnafatra kafe koa afaka ataona visivitsy. Nankasitraka ny mpiara-mombonantoka sy ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera fambolena sy ny fiompiana ary ny jono tamin'izao fitolotra izao ireto tantsaha mpamboly aty an-toerana ireto. Eo amin'izay resaka fambolena izay dia efa ampolo taona ny maro no nahavakisan'ny fefilo iray raha any amin'ny faritra Itasy iny. Velara-tany hatramin'ny 700 hektara moa no miandry rano ary efa totry ny fasika amin'izao fotoana izao. Tapa-kevitra ary ireo tantsaha any an-toerana fa amerina amin'ny laoniny ny renirano varahana ahafahana manatsara ny taona mpamolem-bary ho amin'ny manaraka. Mitondra ny vaovao Alfred Andrianantsy. Tapa-kevitra fa amerina ny lalany renirano ny varahana amin'ny laoniny ireto mpamboly ety amin'ny lemaka Antanety be ato Andohany Itasy. Efa ampolo taona ny nahavakisan'ny fefilo eto ka tanimbary 700 hektara eo no miandry orana akoatra ny tototry ny fasika.
isaky ny asabotsy zany manao ito foana satria androany fanokafanay azy zao a fihetsehana mitambatra ataon'ny vahoaka zao satria pampandrosoana fanatsarana fambolena vary ety commune anankitelo zany nitafidy feto voalohany commune Tanety Be Varahana, faharoa commune Tobiesta, fahatelo ny commune Manazary. Manaja tsara ny fepetra ara-pahasalamana isoroana ny coronavirus ireto vatandehilahy amin'izao fanokafana ny lalan'ny renirano ny varahana sy fanampenana ny fifilovaky tsy igordana ny rano intsony eny an-tanimbary izay lahasa makadiry ataon'izy ireo isaka sabotsy hiatrehana ny tampambolena ho avy. Resaka trangam-piarahamonina kosa tovolahy iray roapolo taona no nanindronantsy ary nahafaty ny mpampiasa azy tao Nosy Belleville no trangany izany. Taorina izay dia nandositra ity tovolahy ity ary dia tratra ny mpitandro ny filaminana ny Zandary Marita ny toeranisy ny alatsinainy teo. Mitondra izay vaovao izay Sarsa Florent. Voasambotry ny mpitandro ny filaminana eo anivony Gendarmerie pirenena eto Nosy Be tamin'ny alatsinainy fahatelo ambin'ny folo sy roa arivo teo. Ilay tovolahy iray roapolo taona mitondra ny anarana hoe Fidelis na 10 izay namonina nahafaty an'olona nampiasa azy tao Ambatosavavy tamin'ny talata 12 ny volana Mey roapolo sy roa arivo lasa igny. Ny frein meso zany ny mpampiasa anazy io raha ohatra ka tsy afapo zegny izy teo fitakeny volana zay nampiandrasy ny mpampiasa anazy io. Raha vao vita moa zany zay le famonoan'le olo zay dia nandositra zany io olo io. Tratra zany ny olo rangahy io tany Andrafiamena ka ho atolotra ny tompona andraikitry ny fampanaovana zany izy androany. Isanina nanosatro tamin'ny fitadiavany mpitandro ny filaminana an'ny Fidelis mpamon'olona ity dia ny tsy fahafantaran'izy ireo ny mombamomba an'ilay tovolahy. Raha ohatra ka misy zany ny olona na vahiny tonga amintsika dia tokony tsy tapaka zany atsika mampisehy igny olo igny amin'ny fokony tany mba ahafahana mamantatra ny mety ho mombamomba anazy. Torokan'izay koa zany atsika reny mampiasa an'ireny olona reny. Aza atao ambanin'ny zavatra re tompoky ny fankagnany zay mombamomba n'igny olona zay ampiasainareo indrindra zany fankagnany identiteny. Na dia efa manao ny asany azy ny mpitandro ny filaminana amin'ny fiarovana ny ain'olona sy ny fananany dia tsy kely lalana ny mpanao ratsy. Raha misy olona tsy azo antoka eny anivony ny fiarahamoniny avy hatrany dia ampandreneso ny mpitandro ny filaminana. Oentina ny Chine indray ianao ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Chine izay firenena voalohany nahitana ny coronavirus. Amin'izao fotoana izao dia misedra olana indray ity firenena ity noho ny resaka tondra-drano. Tanàna maro eny an-toerana no lasipatra izay tondra-drano izay vokatry ny oram-ben'ny Kitsa tao anatin'ny andro maromaro ary dia niteraka ny fiakaran'ny renirano ny Ante. Antapitrisa maro ireo olona voakasika izay tondra-drano izay ary anjatony ihany koa ireo olona tsy hita boboka. Priskarako nandrasana mitondra izay vaovao izay. Efa herinandro maromaro zao no ratsy dia ratsy ny toetrandro tany Chine. Tsy mijanona ny oran-kija izay mitarika tondra-drano amina tanàn-dehibe maromaro. Niakatra be ihany koa ny renirano ny Yangtze izay anisan'ny renirano lehibe indrindra any Chine ary fahatelo maneran-tany ao aorianany Nil sy Amazon. Napiakatra faharoa ny sokajy fanairana misy any an-toerana ny tompona andraikitra. Raha ny vaovao ampitainy ireo mpanao gazety any ivelany dia olona manodidina ny 730 tapitrisa ao Chine no voakasika akaiky amin'ity tondra-drano goavambe ity. 2 tapitrisa ireo tsy maintsy afindra toerana ary 700 ireo olona tsy hita popoka vokatra izany fiakaran'ny rano izany. I Wuhan izay tanàn-dehibe iray ao Chine nipoiran'ny Covid-19 tamin'ny volana Desambra 2022 dia anisan'ny voamafy amin'ity tondra-drano ity. Raha tsy ahivina moa dia 20 taona lasa zay no nisitranga toy izao tany Chine nahafatesan'olona hatrany amin'ny 3 arivo. Ivelana eto Madagasikara isika hoentina indray ary ianao hitsidika toerana vitsivitsy eto andrenivohitra atao anatin'izao fioboana izao amin'ny alalan'ny tsy akiteniteny.
Prisikarakotinandrasana izy zany no nitondratsika ireny sary tsy ankiteniteny atao amin'ny faritra vitsivitsy tety andrenivohitra ireny ao anatin'izao fioboana izao. Izay ihany koa no entintsika manakatona tanteraka ny vaovao-tsarin'ny televiziona malagasy tamin'ity alahady alina ity. Makasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mirary herinandro vaovao feno fahombiazana lavitry ny aretina ho an'ny rehetra.